And then was after. And they tired and then laughed. Tsara tso-drano ro. Diana umazavalo. Tsara malus tsara miel. What's doing and dalam? And goof chim pop, simbola as. Laughed and red and was after. It on the top bola moon. Tsara Joro. Tsara tso-drano. Natonga ny agnaran'ny album hoe Tsara Joro satria voalongany za te hiverigna nagnano retour aux sources kely tamin'ny recherche nataoko dia na amin'ny lafiny mozika na amin'ny lafiny fanoratra na amin'ny lafiny vitsivitsy maromaro dia tagnatin'ny recherche nataoko fikaroagna nataoko ny fomba malagasy zanagnantsika maro dia maro amin'ny lafivalon'ny nosy dia ity raha mampitambatra antsika dia ny joro na hoe ny tso-drano antsika malagasy raha vao teraka dia amiagna tso-drano alohan'ny teraka raha ny vehivavy anankiray dia amiagna tso-drano dia anambady andeha tady hianatra na dia efa tonga raha ny fandevenagna mbola misy tso-drano amiagna tso-drano ilay olo andeha tsisy arakaraka dia hitako zany hoe raha raika tsy misaraka amintsika gasy ary raha raika karazana pilientsika gasy tso-drano anao koa tsy nazo tso-drano karaha hafahafa ozinjare zay dia agnisany hoe tagnatin'ny raha jiabina zany resaka tamin'ny mamako hoe za mama agnano album dia mama fa nytena avy anao tsofoko rano anao koa agnano album raha ny tegna marina tamin'iza vao nanomboka ny hira vao tsy ampy roa taogna aby dia fanafana fo be hoe moaka albôma za moaka albôma moaka albôma fa rehefa nanomboka amin'izay za nanomboka tafiditra nanomboka nankafian'lay mozika tegna hoe tafiditra lalindalagna kokoa dia fantako hoe mbola marobe raha tsy nahafa-po anahy efa faly za fa mbola tsy afa-po tsy hoe za zao afa-po fa efa maromaro lalagna nandalovako maromaro traika efa vitsivitsy azoko dia izy koa zaza izy zao izy tonga amin'ny fahasivy vôlagna anazy fa nandritran'izay zagny izy tagnatina conception dia zao izy sivy vôlagna mety azo ateraka mety tsy tonga lafatra izy teraka avy akao fô azo ateraka volagninôlô fa tsy magnahy zegny tsy magnahy zegny tsisy koa maro raha volagninôlô volagninôlô ôlô ny teny môra angamba ny mandenga ny teny sarotra koa nefa karaha be taregna fa tao izy tao tao izy tao izy ny rahantsika nalala moa nisy an'igny epidemie igny nisy an'igny aretigna igny nasosotra le izy a fa taminahy nanagna fotoagna zany nandaminagna tsara nanagna fotoagna nipetrahagna dia nijerena hoe inona le raha tiako atao satria ny hirako maro maro hira fa voasoratra mbola tsy nivoaka dia ny émotion angamba nasarotsarotra ananjy satria zaho olo sensible dia karaha olo bikibo zay ngamba nizakako anazy misy fotoagna anao latsaka agnatina karaha hoe onjana émotion fihetsem-po marobe ndraindraiky anao malahelo be tsapanao le raha tantarainao dia anao ihany malahelo amin'ny raha soratanao ndraindraikandraiky anao tonga dia faly be hoe za afaka maresy olo jiaby matanjaka avy amin'le izy misy fotoagna ndraiky anao tony dia misy fotoagna ndraiky anao matahotra hoe sao dia mba tsy mety araka raha ataoko ity fa za ty agnatin'ny bulle anahy sao dia za ihany tiany raha ty sao dia raha tsy mety raha ataoko ity zay ngamba le izy hoe fihetsem-po ngamba tegna hoe hitako tegna nahasarotra anazy fa nefa ndraikany izy ny laiko ihany ny aignanazy aiko anao fa mbola tia za mivolagna io karaha zegny koa ndoso môra ambompo fa ny momba antsika ro samby mbola tsy tofoko antsika samy letra na fantarako fagnahy letra zany natsiaro tegna mozika efa teo tsy haiko avy taiza izy na avy taiza fa efa teo efa taminahy efa tagnaty foko efa tiako mamako tia mozika koa ary nampitandrigna anahy hira tsara isaorako anazy dia araka ny lovantsofina tsy hitako tsy nitraotra taminahy
papa ni mamako tam tanana nisane tany ambanivolo pioske piantsa zegny isaka misy fety isaka misy fomba misy raha atao de pioske izy ara araka ny regny zegny tantarainy fianakaviagna aty afara de tsara feo be izy mahay mihira be de isaka zare ndraindraika maregnana mihira de mahatsiaro anazy hoe satria miavaka mora fantatra be zegny feony hoe miavaka kely izy kofa izy mihira de tsy haiko hoe mety avy taminjagny angambany isan'andro vaky anao mamelo tagna tsy tagna za de anjody anao io zagny artista tsiraikiraika manana fomba fitantarany manana an'le fomba fahitany de fomba fitantarany za manokagna mahita hoe le za taiza nantitra mamako somary zay angamba teneko anazy hoe somary taiza nantitra de manana vocabulaire be izy manana ressenti hitako hafa foagnany anazy rehefa izy miteny raha na tamin'ny fagnanarana na tamin'ny siaka na tamin'ny fitiavagna hafa be zany fomba ny exprimeny anazy za matoky fa avy tamin'ny misy para kely zay de avake koa za mitandregny hira marobe efa voatantara de tiako tantaraigny izy amin'ny fomba fahitako tiako ampiasaigna zegny tiako zegny masoko ahafahanareo mijery le raha hitako de tiako fomba fitantarako anazy koa ahafantaranareo anareo koa mitandregny hirako de afaka miditra agnaty foko satria izy avy agnaty foko izy mivoaka igny de nampiditra amiko anareo foko nampiditra amiko anareo tagnako nampiditra amiko anareo vavako feoko sy masoko mamelombelogna letrantsika rondrotra zao teo lava velogna isan'andro vaky anao mamelo tagna tsy tagna zao te tamin'ny rany andavanandro a de olona vitsivitsy ny mpiara-miasa aminazy zay agnaty makoako foagna misy an'ny boy black akao misy an'ny shadow akao misy an'ny shyn mazava ho azy tamin'ny ty album aty zay ny fampiresaka ary nanapa-kevitra za hoe alô isokatra ho an'olo jiaby satria mozika natao ifampizaragna zay malôha faharoy indray maro koa ny tanora an-tanàgna aketo sy ivelan'ny tanàgna aketo manan'ny talenta zay nantsofoko zareo tsy ny salasala isaorako an'zare namaly ny antsoko milamigna tsara ny fiara-miasa zareo manan'ny talenta zareo mbola tanora manana idée fraîche de nilamagna alongany nilamagna teo koa tamin'ny lafiny vidéo milamagna foagna hatramin'izay atreto alonga zagny misaotra ny zagnahary fa milamagna ny fiaramiasa samby manana ny idée nindosiny de rehefa natambatra le izy de magnamiana igny résultat igny de zay koa zegny miezaka magnano le mbola tsy nataon'olona takeo fa io moa zany ny eo ihany mivadibadika fa ny teo miaraka amin'le tosinay izy mitondra tosiny za mitondra tosiko de zay mifampitandregny zay koa te andeha amin'ny même direction izy mbola tanora kely mbola manana vision frais koa ary ti andeha amin'ilay direction tiako atongavagna izy de mety zay ngambany mahatonga an'le zao somary miavaka kely anao mivolagny koa mba tsy penao zaho anao tsy mila dera avy aminao fiagnanao iaigno zaho ialao fa tsy amahitrakeze zaho efa niova matokyte za midava fiainagna andavanandro de karaha olo jiaby manasa lamba mampirin-tragno mahandro amin'ny karakara tokantragno misy namagna miaraka amin'ny namagna mamangy fianakaviagna rehefa misy fotoagna de matory adaladala ny fidia tsy mifidy zay antefany ia de nahaizako amin'ny Denise efa ela efa entre 2005 à 2007 tagnoagny na tsy 2006 eo tagnina izako anazy ny nalalako ny Shyn sy Denise a de nanomboka tamin'ny taona 2017 tamin'izareo vao nanomboka nanao tournage ny respecté
de anatin'ny ambiance familiale ny fankalalana voalohany de nisy surtout fifanampinana tao akataratasy izay anatin'ny asa andraiketako de teo nanomboka ny fiarahanay na arakasa na ara-piavanana. Ya, nahafantarako anazy, nahafantarako an'i Denise, ny tena marina, tsy teto tamatavy zany fa tany Toliara ny tena hoe sady fiaviako moa zany avy any. Mozika zany tena hoe mazava ho azy, mozika ny nampitambatra. De tamin'ny ray aman-dreny be tontondida, satria tontondida ny tena anisan'ny taizana izy koa anisan'ny taizana tontondida tao de tao ny nampitambatra anay satria nampitsanga mbolo be zavatra nataony tamin'izay fotoana zay. Tena nazaza babo be zany de nanomboka teo ny fiaraha-miasa. Tamin'izao fotoana zany mbola tsy beatmaker aby zany fa mpitendry gitara, mpitendry fotsiny, mpitendry tsotra. Fa tamin'ny tao anatiny zany araka tamin'izareo de marobe ny zavatra experience azo marobe de tafiditra tanatina beatmaker de ohatran'izay tena an'izay anjara tanatin'ny album amin'izao fotoana izao. Nahaizako an'i Denise roa taona angambanzay an. Nisan'ny Shyn alongany voalohany satria zah efa beatmaker moa de mpanamboatra eo amin'ny resaka instru de nisan'ny instru namboariko zay de nipropozeko tamin'ny Shyn de tiany izy tamin'izany de niaccepteny de nagnano rendez-vous zah de niresaka projet maromaro de avy takeo zah nintégreny tao anatin'ny makoa label de iaraha malala moa zany fa Shyn vadiny Denise automatique zany anaty label anjareo de faneresera amin'ny Denise de nanao an'le hira voalohany aloha zay bio ngamba bio mihitsy tonga de tsy babe le bio de nafantarako an'i Denise tagny ho agny tamin'ny 2003 tagny ho agny zany hoe zany efa tia mozika talohany avy eo mitady viavy zaho hoe afaka ampiaraiky tamin'ny fotoanan'izany nisan'ery lorainy lesiny karazany regny de tsy fantako mihitsy hoe mihira izy hoe tia mihira izy na karahan'izany fa juste samy amin'ny quartier zay mitovy amin'ny quartier samy amin'ny quartier raiky zay de fampiaraba fampiresaka madinidinika igny zany e de nisy fotoagna nanontaniako izy anao tia mihira de faniteny somary maignamaignatra de nasaiko nihira izy hira voalohany nireny tamin'izany Bohemian Rhapsody Mama igny ngamba le izy de avy eo Kill Me Softly ny Fujis Jafuizako aminy ay atsiarovako akany tsikitsiky vo mandregna masoandro tsy vangegna na mbola miadimba mirehare azafaga Denise agnisan'ny hoe olona managna finiavagna te hianatra te andranto foagna zany zay raha fahaizana anagnany de tsy mora lalagna anombana ny anazy le resaka tsy mora lalagna anombany tao ny ranomaso ny hafaliagna ny alahelo matetika zay miady tamin'ny fotoagnandro zany satria tsy moramora le mampita ny hoe zay traikefa na fahalalagna zay fa navita ny aritra izy satria tiany ny mozika zay ngamba ny mahavoafehy anazy tiany ny mozika de ty album ty a tso-drano agnisany hoe fierteny gros zany tanao le album ray amanontolo zany raha za manokana sarotra zapizapegna be zay fa ohatrany hoe zany tsy maintsy tafy tandregny foagna zany anao fanazana tsy zany zany misy any préférence tagnatin'le izy voalongalonga le raika miaraka amin'ny jojoby sa ma vraiment impressionné le fait que jojoby hitaingana ambonina afrobeat de akoatran'igny monet parce que monet au fait monet zany c'est un peu plus bad za tiara badbad boy kely c'est un peu bad ça fait un peu la rue de sady hafa kely somary hafa zany le flowny par rapport amin'ny bon tsy magnivaka za fa le dinaizy tambony zay tontoo de vraiment hitako hoe hafa miavaka be sady hitako hoe matsiro tsara zany le hira le monet de akoatran'igny Amno. En fait, c'est une chanson d'amour. Zaratéo zany za efa tia hirapitiavagna za olona somary romantique kely de zay tegna tiavako an'le Amno. Presque tiako aby jiaby. Côté instru presque moitié ny album izy aby nagnano ny composé anazy. Fa aminahy manokana
tsy afaka next tenareo album iko tianareo jabako ary tiako koa jabako sakapa avy tsy mangonkomo sakapa ito mamelana longa nare alonga izay sotra fana koa mamelana nare izay sotra ny ekipa satria tsy tanare raha jiaby tanareo koa tsisy olo tamin'ny derrière moi izy koa tsisy olo tafaroko tao izy koa tsisy olo nagnotrona na mety raha sadasada koa azonare dikan'izegny zegny tsy zaza raika nagnano ny asa fa marobe akoa misy ingé son akoa misy beatmaker akoa misy mpitendry jiaby akoa misy choriste akoa misy jiaby ny ekipa jiaby misaotra betsaka ny ekipako za makoa team you're the best tiako anareo jiabyjiaby misaotra betsaka anareo zandry nefa ray aman-dreny koa anjely mpiambigna nefa namagna mahafatrapo de isaorako manokagna koa husband saotra betsaka izy nagnotrogna anah raha tsy izy nagnotrogna anah tagnatin'ny album aty nanomboka tamin'ny vôlongany mozikako izy mahafantatra anah izy mahafantatra mozika ataoko izy mahafantatra anah en tant que za viavy de isaorako anao nanaoagna anah hatramin'izay de magnantegna za mbola pare foagna anao anaoagna anah na de ndraindraika atsika roa somary merci and I love you one pankafi misaotra betsaka avy taminao mijery io avy taminao ny click video ty avy taminao ny partage avy taminao nampitandregny hirako avy taminao natonga za niany aketo mitantara mikoragna resaka album ty misaotra betsaka raha nisy teny hafa afaka nitenenako an'izany de niteneniko fa zay nga mba niteny mahalaza anazy de misaotra betsaka anao natoky anah misaotra betsaka anao nampitandregny hiranay tamin'ny zanakanao tamin'ny zandrinao tamin'ny havanao misaotra betsaka anao nankafy anah misaotra betsaka anao nagnotrogna anah naizanaiza tany nombako de mahatsapategna za tsy very ma naizanaiza tany nombako mahatsapategna za karaha an-tanàgna foagna satria misy anare jiabyjiaby de misaotra magname toky anare za fagnano zay azoko atao ary agnamia le farantsara avy agnaty foko akato ho anareo tiako koa ny saotra betsaka manokagna ireo zoky nahitagna masoandro tagnaty mozika de tsy zovy zegny fa i studio rosa na i rosa taday voalongany studio ny diaviko tamin'ny fiaignananay takao ary nandre anah tsy nangala riary fa karaha zoky ny teza ray aman-dreny be nagnabe nampianatra sy nagnatoro ary tampitiavagna be foagna sorako betsaka izy satria koa tsy nisy an'izegny ngamba za mety tsy tetiko aniany de ake koa i zoky be sady ray aman-dreny kokoa sady tiako amin'ny foko jiaby zareo de tsy zovy zegny fa i studio feo na i dida andre amin'ny fiedimanana misaotra betsaka anareo hatramin'izay satria tsara kolokolo za mahatsapategna hoe tsara kolokolo mozikako tsara tarimy de misaotra betsaka anareo takeo foagna hatramin'izay misaotra betsaka tsy nanosika misaotra betsaka nankaty anah sy nagneky anah tel que za karahan'ity misaotra betsaka anareo jiabyjiaby zagnary tahinareo de merci.